herinandro ity aoriany nanambarany vao mihirapikarakara fifidianana sy ny nifisihany karapanondro mitovy laharana miisa iray tapitrisa mahery tao anaty lisy mpifidianana vao nanao fanambarana ny fiarahamony pirenena avy amin'ny hetsika roy. Miaika izy ireo fa sarotra ny fitsiriana ny lisy mpifidianana. No amarinay manokana fa sarotra be zany no mijery an'io ray ty anivon'ny lisy mpifidianana no resahana fa raha tsy manana mihitsy sika andeha ataoko hoe fomba fiasa manana n'ilay a fahafahana micentralise a ny contrôle ny donné a atsika ray manontolo fa raha ny fanaraha-maso hoe iza ny oetreretinay hoe mitondra karapanondro tsy izy de zay le nresahako teo hoe mimpanaraha-masonay dia natsikaritra an'izay a ary nanao tatitra momba an'izay a de nisy nanaovanay fitoriana momba an'izay a tena amin'ireo a fitsarana manan-kery momba ny fifidianana. No amafisin'izy ireo noho izany ny fanambaran'ny sini mahakasika ireo tsy fahatomombanana ireo. Ny fampiasana karapanondrosoka dia miarahantsika rehetrarehetra hoe misy izy fa zany tsy milaza, tsy mbola manana antotokevitra na antotanisa zany tsika amin'izao fotoana izao. Izay no mahatonga antsika miteny foana hoe aloha ataovy aloha ny fanadihadiana satria miteraka korontana anazy ny fitenenana hoe atraisy izay aloha lafa tsy manana antotakevitra mazava tsika. Manoloana io tranga io dia mangataka ny fanafoanana ny fifidianana izay notanterahina tamin'ireo lisitra tsy tomombana ireo mpikambana avy ao amin'ny mpanohitra. Ny fitondrana etsy an-daniny dia milaza ho tsy mino akory ny mety hampitombona ny toejavatra toy izao. Miandry fifampiresahana araka izany ny hetsika roy satria mifanipaka tanteraka ny hevitra eo amin'ny roa tonta. Tokony avadika ho fitaovana politika zany no problema misy eo fa tokony arantsika mijery amin'ny fotony a inona tokony atao a afatika zany amin'ny soroka zay mety krizy a hitranga teraka an'io problema analisika io zany zay mahatonga zay manoro tena hoe ndao a fampidinina jerevana hoe atao vakibatsilana raha ilaina inona marina zavatra tsy mety anatin'ny lisitra io a ndao samy akiny ny andraiky ny tsirairay a dia ahitsy zay tokony ahitsy amboarina tsy tokony amboarina. Mba hahafahana manatanteraka fifidianana madio dia mangataka ny anaovana fanadihadiana ny roy. Mangataka ihany koa ireo mpikambana ny amaizina ireo tompony andraikitra tamin'izany. Tokony atao fanadihadiana lalina mitsifetezana momba ny resaka lisy mpifidianana ary fanadihadiana tsy miankina izy io mba hahafahana mijery hoe inona marina ny tsy mety a atraizany alalin'ireo tsy fetezana momba ny lisy fifidianan'ireo a ary a atraizany mety ho fiatraika an'izany a teo amin'ny fitantahana sy ny vokam-pifidianana hatramin'izay.